Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, miramira ndava ny ankohonana. Yoga ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 5.0 centilitatra. Couche, slippers, manolotra anao Logité. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous présente Ankafizony Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Soma fa 12 volana martsa tonga soa tanatin'ny fampahalalam-baovao atao amin'ny Logité ny Dreamin faly miarabanao tompoko lasy tompoko vavy ireto ny lohatentsika. Androany maraina tokony tamin'ny 6 ora no niditra antanety ny foiben'ilay rivodoza Eliakim. Efa eny fotony avokoa ny ankamaroan'ny mpiasa ny BNRC amin'izao fotoana izao manoloana izay fandalovany rivodoza Eliakim izay. Vaovao ny trangam-piarahamonina jiolahy miisa 2 no voatifitry ny polisy teny Maremasay io tolakandro io. Zandary 2 ihany koa no lavo ny balan'ny zandary namany tao Beraketa distrika Bekily Omaly 15 mars. Ampifaliana tahaka ny mahazatra no hizidiana ny tokantrantsika tsirairay avy amin'izao atakariva izao asana mpanajana ihany koa ianao anaraka hatramin'ny faran'ny Logité. Jery ny vaovao trangam-piarahamonina ny zanam-pandarana ho ianao ny hafakelitsika ao anatin'ny tapan'ny faharoa fa zao kosa dia hiara hanolotra aminao ny actu sy ny la une ny tenako sy Sonia Andrenirina. Araky ny fanamboara taminao teo androany ary no tafiditra tato amin'ny faritry Madagasikara ny rivodoza Eliakim. Tsy nahitana fiovana firy moa ny toerana misy ity rivodoza ity satria 20 kilometatra isan'ora ny hafainganam-pandehany. Mbola itoy ato anatiny 2 andro araka izany rotsakorana ka ahina ny mety isin ny fiakaran'ny rano any amin'ny faritra maro araka ity fanadihadiana manaraka ity. Androany tamin'ny 6 ora maraina no niditra antanety tao amin'ny Cap Masoala ny foiben'ilay rivodoza Eliakim. 20 kilometatra miala ny toeran'io no nisy azy tamin'ny 5 ora hariva teo ka raha ny vaovao iray farany avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro dia tokony tamin'ny 7 ora hariva teo no nidiran'ny fanondroany indray antanety tao Mananaravaratra. Mikisaka amin'ny hafainganam-pandeha 20 kilometatra isan'ora ny rivodoza ary mahatratra 10 kilometatra isan'ora kosa ny rivotra hoentiny izay arahana tafiotra mikisaka 70 kilometatra isan'ora. Mizotra miankandrefana ny ivon'ity forte tempête tropicale ity raha ny vinavina trany dia ahazo ny distrika ny Mandritsara izy anio alina ary andalo ny faritra Alaotra Mangoro any Rampitso. Amakivaky ny faritra atsinanan'ny Madagasikara kosa izy aorian'izay mialohan'ny voany any Vatomandry ny maraina ny alahady izao. Mitondra rotsakorana betsaka ity rivodoza ity mandritra ny 2 andro avy ka ahina ny mety ho fiakaran'ny rano amin'ireo faritra andalovany. Ny toy ny vinavinan'ny trajektoirany amin'ny takariva sy ny alina izy mahazo ny distrikany Mandritsara sy Andilamena dia Rapitso izy makasika ny faritra Alaotra Mangoro dia vinavinaina mivoaka antanety izy zany any amin'ny lahady vao maraina any amin'ny distrikany Vatomandry. Zay aloha vinavinantsika amin'izao fotoana izao marihana fa aorianany fidirany antanety fanondroany dia hena ny herin'ity rivodoza ity zany hoe tsy dia misy atahorana be firy loatra zany ny amafin'ny rivotra ho an'ny fizoany amin'ny distrika rehetrarehetra izay lalovany mandritran'ny alina sy ny Rampitso fa ny rotsakorana no marina fa dia itoy foana ho betsaka ao anatin'ny 2 andro avy zany hoe atahorana zany ny fiakaran'ny renirano sy ny resaka tondra-drano amin'ny faritra maro izay voakasika ny filazana loza ho entin'ity rivodoza ity. Amin'ny ankapobeny
Mihena ny herin'ny rivo-doza rehefa miditra an-tanety ka nambaran'ny sampana mpamantatra ny toetr'andro fa tokony hivadika ho tempête tropicale modérée ity rivo-doza Eliakima ity aorian'ny idirany tao manana avaratra. Fa hosin'izany dia efa nifoty avokoa ny ankamaroan'ny mpiasan'ny BNGRC. Herinandro mahery izay efa any amin'ireo faritra izay fantatra fa nandalovan'ny Andro Ratsy Eliakima ny ekipany BNGRC. Rehefa fantatra kosa fa nafen'ny fepetra maharivo-doza izany dia natevenina ireo ekipa ankoatr'ireo efa nidina teny ifotony. Nisy ihany koa ireo tompon'andraikitra hafa nijanona teto Antananarivo. Mandray sy mampita ireo vaovao avy any amin'ny faritra Mariana fa ny Birao Nasional misahana ny loza voajanahary na ny BNGRC dia manome vaovao tsy tapaka isan'andro rehefa vanim-potoana isiany rivo-doza tahaka izao. Miora miaro Jatovo sy Kasambola Manana no mitatitra amintsika ny vaovao. Araka ny hitantsika dia mbola anaty ny fandaminana tanteraka ny eto anivon'ny BNGRC na ny Birao Nasional misahana ny loza voajanahary. Fandaminana hoe makaiza avy ireo olona tsirairay anaramaso sy aka ny vaovao ateraky ny fandalovan'ny rivo-doza Eliakim. Tsy vao izao fa efa fanao isaky ny misy rivo-doza na loza voajanahary izany hoy ity tompon'andraikitra iray ity. Amin'izao fotoana izao dia efa manatevina ireo tompon'andraikitra ifotony any amin'ireo faritra fantatra fa andalovan'ny rivo-doza ny ekipa sasany eo anivon'ny BNGRC. Ary amintsika miteny zao misy ekipa anankitelo zany zao efa any amin'ireny faritra ataontsika hoe mety andalovan'ny mahery vaika ny oerin'le cyclone ao amin'ny Sainte Marie zany misy dia ny Tala dia any Feno Ivesta zao misy ekipanay any Sonarano fogna koa fa misy olona anay any zao amin'izao miteny zao. Anatin'izany dia tsy adin'izy ireo ny manentana ny mponina amin'ireo rehetra tsara rana rehefa misy ny rivo-doza. Eo ihany koa ny fandraisana an-tanana ireo mponina izay tokony hiala ny faritra atahorana. Manahalala ireo olona amin'ny faritra izay tena ahina fa mety tera-doza na mety amozana ain'olona dia misy koa moa zany ireo fepetra rehetra izay fampianarana amin'ny mponina isaky ny fandalovan'ny cyclone hoe tokony manangona ataontsika hoe vatsy manamafy ny tafitrano miala amin'ireny toerana izay ahina fa ho tondraka ireny. Izay zany efa fanao mahazatra zay. Ankoatra ireo ekipa midina ifotony dia misy ihany koa ireo tompon'andraikitra sasany mijanona maka sy mampita mivantana ny vaovao eto. Tsy aivina fa isan'andro ny famohan'ny BNGRC ireo antotanisa rehetra toy ny isan'ny Trabona, isan'ny Trandrava na voakasiky ny rivo-doza amin'ireo tambazotra tserasera rehetra. Raha izany dia mankahery ireo olona rehetra izay miatrika izany rivo-doza izany amin'izao fotoana izao fisika mba tsy mba ho herin-doza izy ireo amin'ny fandalovan'ny Eliakim. Manaraka dokam-barotra fohy isika iverineto rehefa avy eo. Mbola manaraka hatrany ny logitenao amin'izao fotoana izao ary roso ao anatin'ny ireo vaovao izay nisongadina hafa isika tamin'ity androany ity. Ny trangam-piarahamonina no tena mibahana ary hoarany ireo vaovao sosialy maro hafa ihany koa. Jolahy miisa 2 ary no voatifitry ny polisy teny amin'ny Mare Masay io tolakandro. Nitsoaka moa ireo jolahy araiky ny fanazavany ireo izay nanatry maso tranga izay no amafisy ny sampana serasera ny polisy pirenena ihany koa. Voaroroy tamina trangana fakana ankeriny moa ireo roalahy ary tena mpanaovana fampitorana no everina fa nanararaotan'izy ireo nitsoaka n'ireo polisy mitaditra amin'ny vaovao Jerry Edouard sy Dolpha Rakotoniaina. Tokony tamin'ny 4 ora sasany nirefitra ny basin'ny polisy. Jolahy miisa 2 no lavin'izy ireo araka ny fanambaran'ireo nanatry maso kiasany hitsoaka ireo jolahy no izao voatifitra izao no amafisin'ny sampana seraseran'ny polisy pirenena zany. Nety nitsoaka avany ngamba le jolahy dia teto amin'ity toerana ity ny avana. Dia tamy avana izy dia fantany hoe tena sy niala daholo zay olona. Dia avy eo nanao tifidanitra izy dia taitra le anina ngamba dia nivoaka avao anaty rano dia tonga dia nitsoaka dia nitifiriny taminy. Zay. Tsotsotra sorta dia akanjo malotoloto ireo. Araka ny lohanam-baovao iray voaroroy tamina raharaha fakana ankerin'ireo rahalahy ny bontsiny gadra nitsoaka avy teny tsy afany iray amin'ireo jolahy ireo
mbola rahalahiny Herman izay voatifitry ny polisy teny ankadimbahoaka ihany koa manambara ny fianakavian'izy roa lahy fa efa nalaina vao maraina teny an-trano izy ireo ary teny ampanaovana famotorana no heverina fa narararotan'izy ireo nitsoka n'ireo polisy. Nitsoka niditra avy aty avelan'ny barera fa tsy avany anatin'ny barera, avany amin'ny lalan'ny Marimasay, avany ny fanenjehany dia nandalo teo ny ray. Raha toka ny poka ny sarim-bilany ny alakamisy teo ny antsonina fandraisana andraikitra momba ny tsy fandriam-pahalemana dia ny basy indray no nirefitra androany ho setrin'izany. Fa banky iray no nisy nanafika omaly tany Majanga. Tokony ho tamin'ny fitora sasany moa no nitrangana izany fanafiana izany raha ny fitantaran'ireo izay nanatry maso jiolahy misarotava ary nirongo basy no niditra ankeriny tao amin'ilay orinasa tsy mbola voafaritra mazava ny tetibola lasan'ireo jiolahy tamin'izany. Horantsika kosa ny andindiny makasika izay vaovao izay. Ity banky teto Mahajanga ity no lasibatra ireo jiolahy omaly alina tamin'ny fitora sasany teo eo no nitrangana izany raha ny fitantaran'ireo nanatry maso tsy sananakana ireo olona nahita nitranga antony tazan'izy ireo fa ny sarotava sy ny rongo basy ireo andian-jiolahy ireo tsy mbola voafaritra mazava ny vola lasan'ireo jiolahy. Minday sakosy ny vola zany ireo tsy azoko onona ndraiky hoe firy sakosy fa donc za matoky tsy latsaka ny telo. Dia ireo boka eo amin'izay ma zany olo takaikaiky teo menimena ansen'ireo jiaby io moscreen microcrédit ampita amin'ny vilava eo. Dia tonga dia nilomay ma za nandeha nisy tomobile nemoreg nandalondalo zay teo lomay zany nandodorany tsy totsiko tampita teny ndraiky nisy raiky zay koa tonga dia direct nyteneniko malaky nambarako anareo fa misy mission nambarako nataon'olo amin'ny banky io fa niakatra mangato nambarako reo. Fiara 4x4 no nampiasain'ireo jiolahy tamin'ny asa ratsiny voalaza fa efa niandry tsy lavitra ilay banky BFE teo akaikin'ity banky voatafika ity ihany koa ireo jiolahy sasany nambarin'ireo nanatry maso hatrany fa tara ny fahatongavan'ireo mpitandro ny filaminana ka antony tsy nahatrarana ireo jiolahy. Rehefa nataon'ireo mpitandro ny filaminana kosa nefa ny fisafona sy ny fikarohana dia fantatra ny ariva teo fa tratra ireo anamaky ity banky microcrédit mahabibo ity. Rehefa raikitra ny fanenjehana teo amin'ireo mpitandro ny filaminana sy jiolahy dia misy roa ireo jiolahy maty voatifitra ary 5 voasambotra ary efa tanana vonjy maika eny am-ponja. Mbola karohana kosa ireo jiolahy sasany sy ireo niray tsikombakomba tamin'ity famakiana banky iray ity. Sarona niaraka tamin'ireo jiolahy moa ny basy sy ny bala nampiasaina nandritra ny fanafiana ary ireo akanjo fitondra amin'izany mbola ao anatin'ny fanadihadiana moa ny mpitandro filaminana atreto saingy efa misy kosa ny loharanom-baovao fa misy mpiasa amin'ity banky ity voatafika ity tena anisan'ny niray tendro tamin'ireto jiolahy ireto. Moratsika eto ihany ny toyny izay fanadihadiana sy ny toyny izay vaovao izay fa ho an'ny tsy minosy indray tsika satria dia zandary roa lahy no maty voatifitry ny zandary namany ihany koa. Taorian'izay moa dia nitifitena ilay zandary ary nahafaty azy roa lahy ka mbola miady mafy amin'ny fahafatesana amin'izao fotoana izao tsy mbola fantatra mazava ny antony nahatonga izao loza izao hoy ny serasera ny zandary mari-pirenena tamin'ny Pierre-Dina Razafindramanana sy Dolpha Rakotoniaina. Omaly tokony ho tamin'ny 5:00 teo eo no nitrangana ity zavanisy tao Beraketa distrika Ambekily faritra Andro ity. Fotoana ny fanomezany tompona andraikitra maro anaovandreo lehilahy miisa 903 velirano ho fiara-miasany rehetra hiadiana amin'ny asan-dahalo ao an-toerana. Tampoka teo anefa narepo basina zandary tao amin'ny trano fisakafoana izy ireo nidona tamin'ny rindrina mibala ka niantefa tamin'ny zandary iray ny sakafo tao ary nitarika ny fahafatesany araka ny fanazavana voaray. Dia taitra tamin'iny ny olona dia nivoaka dia le gendarme de deuxième classe indray le atao hoe Narcisse io zany no nisitona ny basy teny aminy izay tsy napozin-drareo mihitsy ho tonga amin'izany le tantara zany. Rehefa nisitona ny basy io dia lasa mifampisitona izy roa lahy dia napoaka indray ny basy asa nano fampisintomana no fahafantarana azy dia vondray le G2 Narcisse dia lavo teo eo koa io. Ny olona moa fa tafatsoaka daholo sady niantso an'ireo le gendarme izay antany velany. Taorian'izay nitifitena ihany koa ilay zandary tsy fantatra ny antony fifamaliana teo amin'io zandary io sy ireo avy. Rehefa jerena moa izany nilofika tao tsy nahatsaro tena dia niteto amin'ny tato ambany sokany moa zany ny basy no natifiny niakatra lakany amin'ny lohany.
dia nivonjena moa izy io a fa rehefa le amin'ny eo ampitany amin'ny novombe antsika miteny zao zany izy mbola tsy miteny a mbola tsy miresaka fa mbola tsy matsiaro tena. Nisokafana avy hatrany ny fanadihadiana ary ny sampana mpanampy amin'ny fikarohana ny Elokabevava ao andro no efa namonjy tany an-toerana ho Omaly hariva ihany. Aorian'ny fanadihadiana kosa vao fantatra ny antony izao zava-nisy tao Beraketa izao. Lafim-baovao hafa kosa amin'izay hapetraka amin'ity taona ity ny tahiro famatsiana ny fanofanana arakasa na ny FFFP amin'ireo orinasa tsy miankina. Andrindra ny fanangonana ireo latsakemboka moa ny CNAPS na ny tahiry nasionaly momba ny fiahina ara-tsosialy. Iray isan-jato ny Vatakarama no alohan'ny orinasa tsirairay avy ka arotsaka avy hatrany ao amin'ny FFFP. Tanjona ao anatin'ny fananganana ity tahiry ity ny anatsarana ny fahaiza-manao ireo mpiasa sy ireo vao hiditra eo amin'ny tontolon'ny asa. Ary ity fanadihadiana manaraka entiny Rindra Tahiry sy Stéphane Rakotomalala ity. Ny fahatsapandro orinasa tsy miankina ny lesoka iray isandreo tanora amin'ny sehatry ny asa sy ho fanamafisana ny fahaiza-manaon'ireo mpiasa ao aminy no antony nametrahana ny FFFP tahirim-bola ho an'ny fampandrosoana ny fampananana asa sy ny fanofanana arakasa. Ireo orinasa fa tsy ny mpiasa araka izany no andony iray isan-jato amin'ny Vatakarama na ilay atao hoe pourcentage de la masse salariale satria izy ireo ihany no azo tombontsoa rehefa ampitraikefa ny mpiasa ao aminy. Zany hoe fanofanana ny tanora, misy formation pré-emploi, misy formation amitoy, misy formation ny olona azo atao hoe sahirakirana dia zany rehetra zany io vola io dia isorana tanteraka ny avy ao amin'ny sehatra tsy miankina aloha izay hanao vola ao anatin'ilay fond, isorana manokana koa ny avy ao amin'ny CNAPS izay nanana fahavononana hiara-iasa amin'ny fahaiza-manao sy ny traikefananan'ny CNAPS zany dia zareo no hanangona an'io vola io. Ireo orinasa misehatra amin'ny fampandrosoana eny ambanivohitra sy ireo loharanon-karena iankinan'ny fiainam-pirenena, ny orinasa amin'ny asa vaventy, ny orinasa mifantoka amin'ny fizahantany sy ny fandraisam-bahiny, ireo mikirakira ny lamba sy ny kojakoja fitafy, ary ny orinasa tserasera sy ny fampitam-baovao no voakasiky ny FFFP. Ny CNAPS no andraikitra ny fanangonana ny latsakemboka isam-bolana ary arotsaka avy hatrany any amin'ny kaontin'ny tahiry izany. Isy rafitra isahana ny fitsinjarana sy fandrindran'ireo fanofanana mpiasa araka ny filana aorian'izay. Nefa misy pitsopitsony izay tsy maintsy ajaina ary tsy maintsy ho tanterahana mialohan'izay. Raha ny eritreritray aloha dia any ho any amin'ny volana manomboka amin'ny volana Jolay ka hatramin'ny volana Septambra any no hanomboana azy. Fa misy didy mpitondrana arrêté ho raisina amaritana ny fombafomba sy ny fotoana andraisana azy. Manohana ny FFFP ny AFD na ny Agence Française de Développement efa nanome enina tapitrisa euro izy ireo ho fampandehanan-draharaha sy ho fikarakarana ireo pitsopitsony rehetra ahafahana mametraka ny tahiry ho an'ny fanofanana arakasa. Androany no totosan'ny fanasoniavana ny fiarah-miasan'ny sehatra tsy miankina sy ny CNAPS momba ny fananganana ity FFFP ity. Ary manoloana ny fantrana sy ny tsy fisian'ny fampandrosoana teto Madagasikara hatramin'ny nahazoantsika ny fahaleovan-tena ny makaty dia nivoaka tamin'ny fahanginany ireo mpahay haiary mivondrona ao anatin'ny faribolana madinika ny haiary eto Madagasikara na ny CREM ikarakara fikaonan-doha lehibe izy ireo mba hamoahana ny tena ho ainga avao ho fampandrosoana ny toe-karen'ny Madagasikara. Tafaresaka tamin'ny Andra Lalain'Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala izy ireo androany. Samy maika avokoa ny rehetra fa mbola tsy misy ny fandrosoana toe-karena teto Madagasikara atramina azotsika fahaleovan-tena no mankaty. Anton-javatra maro no mahatonga izany. Fanofezin'ireo mpahay hary eo anivon'ny faribolan'ireo mpandinika ny haiary eto Madagasikara na CREM fa antoky ny fampandrosoana ara-toe-karena iray ny fisiana fandriam-pahalemana sy ny famarinan toerana eo amin'ny lafiny politika, toe-karena, ara-bola ary ara-tsosialy. Niankina tamin'ny fambolena sy fiompiana ny toe-karentsika hatrizay nefa misy letsika izany amin'izao fotoana ho hiatrany ity mpahay hary ity. Tsy ampy anefa izany raha ny fijerinay azy atao amin'ny faribolana mpandinika ny hary sy ny toe-karena fa fotoanany koa izao na dia efa tara aza hanomezantsika lanja ihany koa mikasika ny indostria na le hoe famokarana goavana zany satria tsy tokony zany tsika ionina any amin'le famokarana ho an'ny ao an-tokantrano ihany fa tokony hivoaka amin'izay tsika ho amin'ny famokarana mandeha makany amin'ny tsena. Mila fahaizana mandrafitra paikady tetikady zany rehetra izany. Tsy ny fambolena sy ny mpinarera ihany koa
no tokony ho siam-piarina fa manana maro isika. Ahoana ny autonomie financière antsika eo amin'ny lafiny zany fampandrosoana ara-toe-karena zany. Piombonantoka sahala amin'ny ahoana ary fepetra tahaka ny ahoana ny tokony ho ekentsika eto Madagasikara mandeha makany amin'izany fampandrosoana ara-toe-karena eo amin'ny sehatry ny ara-bola zany. Rehefa koa zany dia inona ihany koa ireo karazana ressources zany tokony ho ampiasaintsika mba ahafahantsika mihetsika mandeha makany amin'izany fampandrosoana zany. Dia hodiniana manokanao mikasika ny zone économique spéciale fotoanany ve zao satsia raha fotoanany ahoana ny tokony anaovana azy, raha tsy fotoanany raha oviana. Hodiniana manokana ihany koa mikasika an'ireo harena-kibon'ny tanitsika ahoana ny fomba ampiasantsika azy mba ahafahantsika mitondra an'izay fampandrosoana izay, inona ny fepetra tokony apetraka ho fitsipidalao amin'izany fampiasana an'ireo harena-kibon'ny tanitsika ireo zany. Ireo rehetra ireo no hitadiavam-baolana sy hiainona ny hevitr'ireo sarangan'olona rehetra mandritra ny fikaonan-doha lehibe ho karakarainy crème eny amin'ny Carlton ny 9 martsa ho avy izao. Nampananteny anaramaso ny fampiaran'ny fenkevitra tapaka mandritra izany ireo mpikamba ny faribolana ireo mpandinika ny hayary eto Madagasikara. Fa voavaly kosa ny fangatahany ireo sefokotany eny anivon'ny komina ambanivohitry Akadimanga sy komina ambanivohitry Fiombonana ao anatin'ny distrika Anatsimondrano. Nangataka ny anavaozana ireo propokotany moa izy ireo ka tonga nanolotra simenitra, hazo, tafo sy fasika ho azy ireo ny solitena ny Birao Nasionaly ny Antoko Erivavao ny Madagasikara. Ampiriarianay ireo raha nambarany solitenan'ireo sefokotany saingy mbola maro no itarainan'izy ireo araka ity fanampanazavana manaraka ho arahantsika ity. Zavatra misy eo anivon'ny fokotaninay aloha hatreto dia resaka ny éclairage ao amin'ny jirama. Zay zany zao ny zavatra anankiray efa napakarina fa fiangaviana sy fangatahana tany. Tsy ampy angamba aloha zao dia ny fanamboarana sy ny fanatsarana ny lalana aloha voalohany indrindra zay efa misy eo amin'izao fotoana izao. Ka no heverina sy ny dinihana hoe mamparina ilay izy tamin'ny fotoana eo nefa mbola tao anatin'ny fotoam-pahavaratra moa ilay izy dia miandro fahatsaran'ilay orana zany dia heverina ho atao. Araka ny filaza monsieur le maire tompona andraikitry ny commune Akadimanga taminay dia hoe efa débloqué any ny FDL dia miandro fa mainany tany zany dia taterahana ilay drafitra azy. Fa anivelany kosa indray loza no nitranga tao Miami. Tetezana iray mirefy 100 metatra natokana ho an'ireo mpandeha tongotra no nianjera tao Miami androany. Vokany olona 4 no maty tsitradrano ary ampolony kosa naratra mafy hatreto moa tsy mbola fantatra ny antony ny tarika ny loza saingy efa misokatra kosa ny fanadiadiana mikasika izay raha nambarany gouvernoura ny Floride. Waratsika ny fanadiadiana. Io maraina io no nitrangan'ny loza teto Miami. Tetezana iray mirefy 100 metatra ary milanja 570 taona no nirodana ka mizara 2. Vokany olona 4 namony ainy ary ampolony mahery naratra ka nentina namonjy toeram-pitsaboana avy hatrany. Mpamonjy voina 100 no nalefa ny azo avy hatrany ny toerana nitrangan'ny loza. Mbola nitohy hatramin'ny otolakandro io moa ny fikarohana nataon'ireo mpamonjy voina sa mbola misy olona tavela. Ny asabotsy lasa teo no napetraka ity tetezana ity izay natokana ho an'ny mpandeha tongotra sy ireo mpianatry ny université ahafahan'izy ireo mamonjy ny trano fatorian'izy ireo. Ny taona ho avy kosa no vinavinaina isokafa ny tetezana ho an'ny rehetra saingy izao ny anjery izao. Hatreto tsy mbola fantatra ny antony tarikan'ny loza. Mazava ho azy tsy maintsy hanokatra fanadiadiana manokana ahafantarana ny tena zavan-tranga sy ny antony nahatonga ny fianjerana. Raha sanatrika nisy olona nanao zavatra ratsy na mampiaya mety mifandraika amin'ity loza ity dia izy no tompon'antoka, hoy ny nambarany gouvernoura ny Floride. Andrasana noho izany ny vokatra izay fanadiadiana izay marina fa nitentina $7 ny nanamboarana io tetezan'io. Fa ho toy izay dia mbola ao anatin'ny disadisa tanteraka ny fianakavian'ny Johnny Hallyday. Mitoetra tokoa ny disadisa momba ny fandovana ny Johnny Hallyday eo amin'ny vadiny sy ireo zanany Mianada Homalmo no niakatra fitsarana voalohany tao amin'ny tribunal'ny Nanterre ny raharaha fantatra fa miemotra amin'ny faran'ny volana martsa ho avy izao indray izany fanadiadiana. Omaly no niakatra fitsarana voalohany teto amin'ny tribunal'ny Nanterre ny raharaha mikasika ny fandovana ny Johnny Hallyday.
efa nandrasana fatratra izany saingy niemitra ao amin'ny fahatelopolo ny volana martsa ho avy izao indray. Ny taky ny anomezany mpisolo vava ny Laetitia Hallyday ilay vadiny Johnny araky ny fangatahany mpisolo vava n'ireo zanany mianada David Hallyday sy Laura Smet ny tribunal Nanterre momba ilay didina velany Johnny Hallyday izay milaza fa nomeny nolovain'ny vadiny avokoa ireo fananany rehetra. Ny alasaina avy izao no fe-potoana voatondro ahazoany mpisolo vava azy mianada io didy io. Sositra manoloana izao fiamorany fotoam-pitsarana izao indray moa ny mpisolo vavy ilay vadiny Johnny Hallyday. Tiako tokoa raha ohatra ka nipoitra ary nivoaka teo daholo nandritry ny fotoam-pitsarana voalohany iny ny marina rehetra mba hitsara ny resabe sy ny fanaratsiana atao amin'ny Laetitia izay nanohana ary nikarakara hatrany ny Johnny mandra-pahafatiny. Tena mampalahelo ary tsy rary ity tantara ity saingy mba tokony fahendren'ny fitsarana izahay. Raha ny voalaza ny hodidina velany maty io dia tokana ny mahazo tombony ao anatiny ity raharaha ity dia Laetitia Hallyday hoy kosa ankilany mpisolo vava azy mianada. Mety aharitra amam-bolana na amantaonany mihitsy moa ny fanadiadiana ataon'ny tribonaly manoloana ity raharaha ity. Mandra-piandra ny didim-pitsarana mbola Laetitia Hallyday ihany raiky izany hatreto no mpandova tokana any Johnny Hallyday. Izay no mahakasika ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity reto kosa no arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa. Renim-pianakaviana iray no niarany herisetra tao Sainte Marie ary dia ny antsipriana izay no taterina amintsika ao anatin'ny tranga-piarahamonina. Izany no anarany ilay rivodoza izay nanontaniana tao anatin'ny Oyanao. Ao anatin'ny hafakely lehilahy iray teratany indiana tompon-daka eran-tany amin'ny fanoratana aingany indrindra amin'ny solosaina amin'ny alalan'ny orony no entina amintsika ao anatin'izay insolita izay. Isento minitra vitsy ao anatin'ny reto dokam-barotra ireto isika dia miverina eto indray ao anatin'ny tapany faharoa. Sanao mbola miaraka aminay amin'izao fotoana izao amin'ny valo mahery 10 minitra izao ary roso amin'ny tapany isika miaraka ny Zara Oyanao ary ny tranga-piarahamonina ao anatin'izany indrindra no hitondranay ianao any amin'ny nosy Sainte Marie. Renim-pianakaviana mpitsabo nentim-paharazana iray no niarany herisetra nataon'ny mpitandro filaminana nandritra ny famotorana natao azy moa no nitranga izany ary avy hatrany dia nentina teny anivon'ny hôpitaly ny tena taoriana izay nitatitra ny fanadihadiana mikasika izay Rodin no menjanahary. Sainte Marie misy anay ambanivohitra Sainte Marie manana kokoa 20 kilometatra miala an-tampon-tanàna no misy ny vokotany Gitsy tanànany Ampatsy no hitondranay anao ato anatin'ny tranga. Misy ny zavatra anseho teto amin'ny tanàna dia andao aroarahantsika izany zavatra anseho izany. Herinandro zay niarany herisetra tao amin'ny Braony Gendarmerie teto Sainte Marie i Ramatoa Rasolis. Mampalahelo zany ny teny za taminandro hoe andraiky ranamia convocation ino ny teneny taminahy anao izy toko solonrenina napalahelo za lera nazo reniko sy ny papako hoe sezany izy ka ataony solon-tegnany mamako sika andeha vinony ino ny teneny taminay hoe efo ito uze ravunkakaza uze namunonare mama kuze za uza misy ravunkakazo na meko muna kware uze ran bulang na ptakeo ran na sid merkam
amoniaka asaka amin'ny mamako mampalahelo zaho. marina fa handeha atao famoronana atao amin'ny Brony Zandary teto amin'ny Nosy Sainte Marie ilay raim-pianakaviana. Raha ny fitantaran'ireo niaraka taminy tsy mbola natomboka akory ny fampitorana azy noho izao tratra ny fihetsika tsy voahevitra izao ny tenany, ary ihany koa tsy Zandary ao Sainte Marie ilay nanofika sian-tanana fampitory ny Ramatory Rasoalisy noho ny fanambarany fa namoniny reniny. Hoe araka ny teny napetraka le Ramatoa tamin'izy mbola afaka ny teny dia le gendarme ty Congo moa ny anarany, Congo ny anarany tsy fantako na de barety na pely barety izy any Antananarivo. Fa tonga ty ndraiky zegny izy afaka mandrebiriby zay Sainte Marie satria zay baka mban'olo ka badogny zegny zay mban'olo ka izy ony ny teny ozy izy ente bavy hoe 15 millions vola namezako, vola 15 millions namezako izy zany vidiny fotokegninao vola 15 millions namezako fanjakagna igny vidiny fotokegninao tsy maintsy maty anao zegny izy ako miany zany. Misy ireo olona nahidy izany fezika izany ny teny ilay mpitandro ny filaminana. Fa tagnatin'izy niady anazy zegny tsy natanty zegny za tamin'ilay ady nataony antibavy io ka tafitsangany zany volana 14 fo koa raha vononazy magnitsy vonona la tengarana basy ty fidina izy maty fo mijaly be zegny le zay mizaha antibavy tsy fantroka ozy zegny fo ny raha fantoka ozy tsy maintsy vonoko fo ozy faty fo ozy ngala niriavany aketo aminany ihany karakaraha zegny le raha niseho takagny zegny tamin'ny gendarme takagny zegny nakasika le mpitsabona ela. Avy hatrany no entana tao amin'ny hôpitalim-panjakana tato Sainte Marie ihany iray raim-pianakaviana tao anatin'ny fitsabonana natao azy no navoakan'ny hôpitaly ty farany. Roy andro ziny tanany taloha hôpitaly takava keny nasedy reny ndesinody lalagna makitra aminay ambanivolo to andro aligny tsisy jiro tsisy ino agnaty ala ombanay vakesy ny tibavy lanjainy karaha sanatria milanja ino reny de mody an-tanàgna fitsabogna olo tsy hay fa i olo ndesy miala l'hôpitaly zay ke raha nangery raha ke tsy maefa mitsanga ambony fandriana tsy maefa homan-kany raha mbani fogna amenay ananjy ake itahagna ananjy izy miboaka avy talo hôpitaly raha nambara nivo tsisy aminanjy tsy hainy raha nahazo ananjy avy takagny. Tsy mbola nahatsiaro teny Ramatoa Rasoalisy efa roa herinandro aty aorian'ny tranga fikasian-tanana natao taminy. Raha ny fanazavana nomeny mpahalalana mitovy zo avokoa ny olona rehetra na mpitandro ny filaminana na manam-pahefana ary azo atao tsara no mitory azy ireo eo anoloan'ny fitsarana. Fitinana zany sady azo enjehiny izy amin'ny lafiny alaheloka no faharoa foana tanteraka ilay antota taratasy-nady izay nanaovany famitorana ary fahatelo tokony misy fanamazo fanasaziana izy amin'ny lafiny arakasa. Fa ohatra ka anenjika na hitory azy noho izay fihetsiny izay dia ny fehezan-dalàna famaizana na ny code pénal no sahanany izay satria resaka violence ilay izy dia amin'ny resaka koa blessure volontaire no manjehana azy amin'izay. Raha io na ny antotanisy efa maro mpitandro filaminana nahiditra ponja sy no esorina tamin'ny asany vokatry ny alasafay izay ataony ao anatin'ny hetsika ataony lehibe ny gendarmerie pirenena sy ny polisy nasionala ankehitriny ny manenjika ireo mpitandro filaminana manao izany. Mikasika ny tranginy ny ranatsiny no ny olana ara-teknika izay narahanao azy teo ezahana ny hanatsara izany hito anaty izana-pandarana isaka hafa izy izao dia ny hoy ianao indray.
isan'ny fanontaniana napetraka tato anatin'ny hoianao androany hoe iza no anarany ilay rivodoza vaovao izay mandalo amin'izao fotoana izao raha antsika avy hatrany angamba ny faneho-kevitra ireo olona izay sendra ny fandraisam-peo ny LGT. Indraiky any anaran'ilay rivodoza miditra eto Madagasikara amin'izao? Eny Akim. Dia inona ny hainao mikasikasika anazy io? Niditra tany eto ilay izy androany efa any faritra avaratra Atsinanana ilay izany izao dia mandeha mena atsimo ny lalany, izay ny fahafantarako azy. Mbola tsy nahindresaka cyclone mihitsy ve nareo? Ie. Iza moa Elia, iza misy teo tsy tadito, misy Elia izay raha tsy dito. Tsy haiko faritra Antananarivo na voakasika na tsy voakasika fa ohatra hoe faritra Tamatavy, Vatomandry, faritra zany no tena voakasika ilay izy fa tsy eto Antananarivo. Mbola tsy haiko fa fahafantarako anazy misy rivodoza fotsiny mbola tsy haiko inona ny anarany. Ikira? Inona ny henonao mikasika anazy io? Moa faritra loatra Mangory zao voakasika. Nenona foa izy teo. Antananarivo koatra ny voakasika angambany e? Ka le izy raha tsy fantatro, le anarany izy raha tsy fantatro. Inona ny henonao fotsiny hoe mikasika ny andro ratsy? Mikasika ny andro ratsy hoe androany ny tonga eto hiditra eto Madagasikara ny cyclone. Androany amin'ny valo ka hatramin'ny 3 ny fepetra, ny izay ny fantatra. Ohatra hoe Antananarivo zao anisan'izany. Eliakim no anaran'ilay cyclone efa nampahafantarina antsika atao anatin'ny vaovao avokoa moa zany ny ity sy anaran'ity rivodoza Eliakim ity. Hotoizantsika ny fandarana hijery ny insolite indray isika. Tovolahy iray teratany indiana zava-indrindra izay voasokajy mahay manoratra aingana indrindra maneran-tany amin'ny alalan'ny orony no entina amintsika atao anatin'ny hafakely ho an'ny androany talohan'izay dia efa nisy ihany koa ny fifananana izay nandreseny ho arahantsika atao anatin'ny sary fanadihadiana ny andindiny mikasika izay. Mohamed Khorshid Hussein no anarany, teratany indiana izy ary mbola mpianatra. Zavatra roa no isan'ny mampiavaka ny Hussein. Izy no anisan'ny tompon-dakiran-tany amin'ny fanoratana amin'ny solosaina aingana indrindra amin'ireo ratsan-tanan'ny folo. Tao anatin'ny 3.37 sekondra monja no nanoratana ireo alphabet latin manomboka amin'ny litera A hatramin'ny Z. Tamin'ny taona 2012 no nanehoany io talentan'io ka nahalany azy tamin'ny fomba ofisialy ho lehilahy manoratra aingana indrindra amin'ny solosaina. Tsy nijanona teo anefa fa nitady hatrany izay ampiavaka azy amin'ny rehetra i Hussein. Nianatra ary nanao fanazarantena nandritra ny fotoana maro izy ifehezany fanoratana amin'ny solosaina ihany saingy amin'ny alalan'ny orona kosa indray. Raha ny fitantarany dia niala tsy tapaka teo am-pototry ny solosaina nandritra ny enim-bolana izy vao vitany izany. Tamin'ny taona 2012 teo izy no tapa-kevitra ka naneho indray ity talenta miavaka nananany ity. Tao anatin'ny 17.4 sekondra monja no nahavitany nanoratra litera miisa 100 amin'ny solosaina amin'ny alalan'ny orona. Ity fehezanteny ity no nasain'ireo mpitsara tamin'ny Guinness des Records no soratany tamin'izany. Guinness World Records have challenged me to type the sentence using my nose in the fastest time. Nasain'ny Guinness des Records nanoratra ity fehezanteny ity ao amin'ny alalan'ny oroko faran'izay aingana indrindra. 1, 2, 3. Dia akory tokoa noho izany afaliany Hussein fa tratrany ilay fanamby napetraka taminy. Izy noho izany no lehilahy voalohany maneran-tany nahavita nanoratra aingana indrindra tamin'ny solosaina amin'ny alalan'ny orony. Faly ary riarian'ny fianakaviany iray manontolo tokoa moa izy noho ity talentany ity. I have broken the record in 47 seconds. The record was
talenta miavaka hafakely tokoa araka ny efa nahitantsika azy teo iny. Aroso aminao indray ara ny vinavinan'ny toetrany andro. Alohan'ny anarantsika ny tena vinavinan'ny toetrany andro dia andeha aloha hitsidika ny Tomasina isika satria dia any an-toerana amin'izao ny mpanao gazetintsika ary mitatitra amintsika ny fomba ny ainany tanànan'ny Tomasina ny fidiran'ny cyclone tao amin'ny renivohitry ny faritra Atsinanana Sonia. Araka izay efa voalaza teo izay anisan'ireo faritra mena moa i Toamasina amin'izao fotoana izao manoloana ny fandalovan'ny rivodoza Eliakim manoloana izany indrindra dia nisy ny fanadihadiana nataon'ireo mpanao gazetintsika any an-toerana momba ny mety hoe iainan'ireo mponina any an-toerana ny fiantraikan'izay fandalovan'ny rivodoza Eliakim izay. Ndawary. Nanomboka ny teo dia efa niditra tao anatin'ny filazana miloko mena ny faritra Atsinanana voaja ny fepetra satria amin'ny ankapobeny nangina ny tanàna. Ity toerana filalaovana ity eto amin'ny bord dia maresaka isan'andro tsy nisy ny vohintsona nefa na iray aza androany. Ramatoa mpivarotra koko iray no any mbola nazoto teto. Na izany aza misy ihany ny mivezivezy ary ireo fitaovam-pitaterana dia betsaka ny mbola niasa. Somary vitsivitsy ihany fa araka an'le toetrandro ohatran'izao zany somary vitsivitsy ihany le mpandeha satria zay zao miasa tsy marivorivo bazary ihany zao no tena misy client zao amin'izao. Ary hoe aty amin'ny ville tsisy misy aty amin'ny ville amin'izao. Tsy dia sakana ho an'ny mpitarika posy ny fiakaran'ny rano eto an-tanàna. Toerana maro no dibo-drano eto Tomasina taorian'ny oran'ny kida tsy nijanona hatramin'ny omaly. Tsy voazao anefa ity rano miakatra ity, tsy zava-baovao an'ireo mponina eto Tomasina rahateo. Misy canal tsy dia mandeha tsara ny rano amin'io dia ohatran'io foana zany izy. Tsy dia magagatsonina dia hoe ny cyclone magaga. Ia, tsy dia magaga indrindra moa mandalo ohatran'izao cyclone dia vao mainka miamitombo be le rano. Rehefa betsaka ny rotsakorana dia manao an'io eto amin'ny gare routière. Ia, hatrany voany ihany ary fa tsy eto ihany zany dia misy rano ohatran'io foana. Na izany azy, misy ihany ireo mahita ny lafitsarany amin'izao zava-misy izao, tsy mianatra rahateo ny mpianatra ka tsy maintsy miala voly ny ankizy. Mety isy ny vaovao izay mbola hotaterina amintsika ihany na arakaraky ny fivoaran'ny toetry ny andro, arakaraky ny fivoarana izay rivodoza izay raha teo. Raha ny vinavina ho an'ny tontolo andro ny fa 17 ny volana martsa zany hoe ny sabotsy izao kosa raha dia araky nefa nampahafantarantsika dia izao ampatsahivina izao dia ny rotsakorana no tena ibarana noho ny visin'ny rivotra sy ny orana izay entin'ny rivodoza Eliakim saika manerana ny nosy no isin'izay rotsakorana izay ankoatra ny any faritriparitry Toliara iny no somary anjombona ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Andidina ny 17 degré ny maripana any amin'ny renivohitry ny faritra Atsimo Andrefana. Ny maripana ambandrindra vinavinaina dia any Antsirabe 19 degré. Amin'ny 10 ora mahery 7 minitra no iposaka ny masoandro ary vinavinaina ilentika amin'ny 9 ora mahery 8 minitra. Izay ny fotoana azo naroso taminao tamin'ity takariva ity azadinoana fa mbola mitohy hatrany nefa ny fandaharana eto amin'ny Juimine ny fotoana indray isika raha mpitso tahaka izao ny sabotsy sy mazava ho azy amin'ny 7 ora sasany eto amin'ny fankahita lavitra izay ankafizinao eto amin'ny logité izany. Veloma tompoko. Veloma tompoko.
Castelma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous a présenté Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Logité. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, miramira ndava ny ankohonana. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Iokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 5 centilitatra. Couche slippers manolotra anao Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny Logité.